Ho an'ny mpahay toekarena, ny profesora Ralison Roger kosa, dia tsy tokony hiankin-doha amin'ireo mpamatsy vola toy ny Banky iraisam-pirenena sy ny Tahirim-bola iraisam-pirenena i Madagasikara. Andeha ary ho arahantsika indrindra izay fanehoan-kevitry ity mpahay toekarena ity. Raha mbola miankin-doha foana isika amin'ireo vahiny ireo, Banque mondiale sy FMI ireo, tsy ho tafita mihitsy isika, izay dia lazaiko anareo. Reo anie fanampiana ialana am fanampiana anie no tokony ataon'ireo fa tsy fanampiana hoe anagajana antsika e! Za hoa lazaiko anareo a, efa mpanolotsaina manokana ny filoham-pirenena Zafy ahako a, nifanandrina tamin'i Andriamatoa Sarisy izay lehiben'ny fmi tamin'izany, za niteny fa hoe aleo zay mba hanana banky malagasy ho anay, tsy nanaiky izy, farany moa resy lahatra, rehefa mandresy lahatra any aho, io moa ataon'ny allemand hoe Baden Power hozy, rehefa hainao ny mandresy lahatra azy manaiky foana izy, ka ny mpamatsy vola antsika reo rehefa mievona ny any amin'ny Union Européenne sy ny sisa any dia mievona ireo. Ary izay no mahatonga ny Afrikana farany teo raha hitanareo hoe andao tsika mba hamorona ho antsika, tsy hiankin-doha intsony amin'ireo mpamatsy vola ireo. Azo atao daholo eritreretina izany, ny anona koa ny Brics koa anefa nanao an'izay e, hoe andao tsika hanangana karazana banque mondiale kely tsika, azo eritreretina daholo izany rehetra izany fa aoka tsika tsy ho variana foana hoe banque mondiale sy 300 millions de dollars ve nomeny antsika in'enina sa impiry omena? Nefa ny tany hafa ohatran'i Sénégal sy Côte d'Ivoire dia Nigeria angamba izy iny, amina milliards de dollars tonga dia omena. Mbola tsy tonga saina ihany ve mitondra fanjakana amin'izany? Ka za aloha tsy dia tsy olana amiko mihitsy izany ny mpamatsy vola e. Reo no tokony hanambitamby antsika ary reo satria ohatran'ny banky rehetra io. Io banky io anie rehefa tsy tonga ny olona misambo-bola ao dia maty io banky io. Ka rehefa tsika koa mba mamno ny hevitritsika hoe aa zay tsy hisambotra aminareo zay fa ho ezahanay aloha ny volanareo a, ahenanay ny fandaniana aty aminay a, ataoko fa tsy olana mihitsy fa tsy manana fahasahiana politika tsika e, tsy ao le volonté politique, zay angamba heveriko fa resaka traikefa ihany koa zay zavatra zay ary tahotra ka tsy olana mihitsy io e, tsy vahaolana mantsy e, tsy vahaolana vao maika olana ho antsika fiankinan-doha amin'ireo mpamatsy vola ireo.